Voapetra tamin'ny heriny androany tsika mianakavy mbola tena samy liana nankafy an'izany hoe Akaton'ny Manoro izany, saingy voafetra ny fotoana izany rehetra izany. Tsy ho diso anjara isika mianakavy amin'ity anio ity fa mbola hijanona aty Manoro ihany isika. Mbola maro be ny tiana ambara mikasika izany Manoro izany. Mbola maro be ireo toerana kanto ato anatin'izany Manoro izany. Tsy ho latsa-danja amin'ireny efa hitantsika rehetra ireny no hitantsika indray amin'ity anio ity. Dia mbola hijanona aty amin'ny tanànan'i Manoro ihany isika ho an'ny anio ka atolotra ny arahaba-ombam-pirariantsoa ho antsika rehetra izay manaraka tsy tapaka izao fandaharana izao, na isika eto Madagasikara na ny any ivelan'i Madagasikara rehetra any izay manaraka mivantana ihany koa ity fandaharana ity. Dia manasa antsika rehetra ary hitsidika an'i Manoro indray hatramin'ny farany. Manana ny lanja ara-tantara ihany koa ny niavian'ny anaran'ny tanàna hoe Mahanoro. Izany hoe tamin'ny fotoan'andro tany aloha tany dia nisy ny atao hoe izany ady lehibe voalohany izany, tamin'ny andro taloha izany. Ka avy tany Simo tany izany niavian'ny razamben'i Zafindrendrivio. Dia raha vao avy tasimo tao izy dia naka aty avaratra aty dia nipetraka io an-tampony ambonin'ny rano io. Raha vao tonga teo izy dia misy ny anaran'ny tany io satria misy atao hoe ny rano tsara io amin'ny toerana nipetrahany io, tampony io. Ary raha nipetraka teo izy tamin'ny ady lehibe voalohany io dia avy moa ny vazaha avy taty nanafika anazy dia tsy nahatohitra anazy fa izy teo. Taty aoriana izy raha nilamina ny ady dia ity ampitako ity natao hoe Androranga, Androranga agnaran'ny vita aloha. Ka ny agnaran'ilay ramatoa nipetraka teo hoe Noro, Noro ny agnarany. Dia zay nahatonga ny place nipetrahany hoe Mahanoro. Manoro anie izy io fa tsy Mahanoro e. Manoro, Manoro fa tsy Mahanoro. Fa zany hoe amin'ny fomba fitenintsika dia hoe lasa hoe Mahanoro. Ka raha efa tonga ny fahaleovan-tegna tamin'ny andro ny fa nandravana ny ady dia nilamina niaraka tamin'ny fanjakana taty ampitaka taty zany dia naroroko ny fanjakana taty. Ka izy maro anaka dia tsy napetraka teto Androanga teto izy fa lasa niakatra any amin'ny tanàna atao hoe Mintsimbato. Tany izy nipetraka. Ka nahatonga anaran'ity tanàna ity hoe Mahanoro dia avy tamin'ny anarany hoe Noro. Izany nahatonga anarany hoe Mahanoro. Satria Noro ny tompony, Noro no razamben'ny Zafindrenivio nipetraka teo an-tampony amin'ny an-tampom-bohitra io anilan'ny Pogna io. Ka raha avy ianareo manontany hoe inona no nahatonga ny hoe Mahanoro ary avy aiza ny iza marina no tegna toerana Mahanoro, ny Mahanoro io re tompoko dia ndry io havoana an-tampony ndry fa ity ampitako ity Ndroranga agnarany. Fa rehefa tonga ny fahaleovantena ka araka voalaza zany dia lasa hoe nitambatra zany zareo an, dia zany nahatonga an'ity Mahanoro. Mahatonga i bazary io sy iakarana malo an, sy ivarotana marina dia noho izany maha Zafindrenivy zany izy ny tompon'ny toerana teo. Ka raha magnontany ianareo dia izany re tompoko ny azoko eo dia. Raha ny ara-tantara, teny amin'ny lakazerina toerana ambony no nisy an'i Manoro, Androranga. Nisy mpanjaka tsy salama tonga teny an-toerana, nisasa tamin'ny rano niboiboika ka nihasalama ary nilaza fa mahasalama, izay midika hoe Mahanoro, izay nantsoina hoe Résidence aty aoriana. Io rano miboiboika nahazoana fahasoavana io no antsoina hoe Mahanoro fa nifindra teny ampitan'ny tetezana ny tanàna taty aoriana. Araka ny lovantsofina moa dia Iry tary amin'ny ambony ary amin'ny la caserne tary ny atao hoe Mahanoro. Androranga zany no nilazana an'izy iny dia nisy moa ny fotoana tamin'ny nisy mpanjaka zany ohatran'ny hoe tonga tany, tonga taty dia nisy tsy fahasalamana dia misy rano miboiboika zay. Any ambony any dia nandeha tany nisasa tamin'ilay rano. dia sitrana, dia ataoko hoe mahasalama, maha salama, dia mahanoro, dia zay ny niandohan'ny anaran'ity tanàna ity hoe Mahanoro. Dia ohatrohatran'izay zany ny tantara lovantsofina, zany hoe ny ankapobeny zany dia io rano miboiboika sy mety ritra ao ambony ao no natao hoe Mahanoro, maha noro, maha salama. Ohatr'izay nisy nazahoana fahasoavana zany teny ambony teny dia zay no nahatonga an'ity anaran'ny tanàna ity. F'ity ambany ity zany a, à partir an'iny tetezana lehibe iny a, ny Amboasira dia taty zany tanàna taty afara. Teny amin'ny toerana ambony ampitan'ny tetezana antsoina hoe Résidence no tena manoro tany am-boalohany. Ny tena manoro dia io toerana la résidence io. Ity le tampon-tany ity misy birao gendarme iny. Iny zany tena manoro. Dia misy tanàna izay atao hoe Maintimbato izay fokontany ato ambony miala ataoko hoe eo amina 10 kilomètre eo izay niandohan'ny ity Mahanoro ity ihany koa dia ireo ray aman-dreny teo aloha ireo no nanome ny toerana nanorenana an'io tsena, nanome nanorenana an'io place de l'indépendance io, io tranom-pokonolona io dia maimaim-poana no natolotr'izy ireo ho an'ny fokonolona ny io tsena io fa ny zavatra fotsiny napetrany dia hoe tsy azo ivarotana malina mandrakizay mandrakizay dia io bazarin'i Mahanoro io. Dia hatramin'izao izany dia izay mpitondra ny fandimby dia nametraka an'io fady io, nanaza an'io fady io dia izay izany ny ataoko hoe mampalaza an'io bazarin'i Mahanoro io dia tsy azo ivarotana amalona fa raha misy izany ny olona mihinana amalona, te hihinana amalona na mpivarotra amalona dia mandeha manao siditrano mivarotra ny amalona fa tsy azo etalena eo amin'ny tsena io izany ny amalona. Toerana manan-kasina ihany koa i Ambatolatabatra, tsy lavitra fa eo ambany eo ihany, izay toerana fanasana zaza, misy rano madio sy rano fitsaboana. Io Ambatolatabatra io an, toerana fampandroana zaza. Tsy akaikin'ny vody Etafagny ity, iny, hitanao karaha misy kokory, iny akeo Ambatolatabatra io, misy rano tsara be izy io koa. Ehe, misy rano tsara be madio mangananganana si io koa. Misy vato karaha latabatra zay. Io zany fampandroan'ny zaza tamin'ny andro taloha. Ohatra hoe mitaiza izy, dia rehefa mitaiza izy an, teraka zaza dia asetra anazy amin'ny rano. Zafindrainivy ihany koa no nanolotra maimaimpoana ny toerana misy ny kianjan'ny fahaleovantena ao an-toerana, ny tranom-pokonolona ary ny bazary. Fepetra tokana no napetrany dia ny tsy azo ivarotana amalona ao amin'ny bazary Manoro, izay mbola voahaja hatramin'izao, tsy fady amalona Manoro fa fady mivarotra amalona ao amin'ny bazary, izay mivarotra amalona dia mandeha mitety trano. Ah, ny io amalona io manko zavatra sandrana tamin'ny toerana nipetrahany, io ny tampony io, satria io amalona io nitezana azy tamin'ny ady lehibe voalohany, nisy amalona anankiroa teo, misy lahy sy vavy araka ara-tantara. Ka raha vao mipetraka teo dia i Malolo io zany lasa namany na nitaiza anazy. Ka zay no nahatonga ny sininina Malogna. Kanefa raha nisy ny olona nanimba ny Malogna io dia zay rehetra nandramatra i Malogna io dia maty daholo. Aa dia izy no sisa tavela nagnano hoe taranaka aman-jafiny. Ka nary fa nagnatao amalogna am-bava de aza manjary olona ary mateza fa aza velona. Zay no mahatonga ny amalogna sy hoanina. Jusqu'à amin'ny bazary akato fiakarana io. Tanàna igny ndraiky asian'ny akory fa raha i bazary io sy fiakarana amalogna. Fa raha vao ny tratranay ake de afaka omby aminay mamafy an'io. Raha ny fomba ao an-toerana, rehefa misy fanadiovana na misy joro atao dia tsy maintsy Tangalamena Zafindrainivy no antsoina hitarika izany. Ohatra ota fady tany io an, ka misy fahotana vilany io akeo dia miantso anay akagny. Ohatra fa tamin'ny fotoan'andro taloha izy io, misy rano fandialen'olona avy alavitra, avy lavitra be akagny hoe ilan'ny ranon'Oro dia tonga aty. Misimisy mivoaka aminay ka raha zovy zareo ampielezana akagny na zovy ampielezana akagny ka hila zavatra amin'ny toerana io akeo tsy maintsy miantso anay. Zafindrenivy moa ny anaran'ilay taranaka izay anisan'ny hoe nipoiran'ity tanàna ity dia taty afara dia misy taranak'io Zafindrenivy io izay dadabenay, ny tenako avy amin'ny côté-n'ny mamako dia Zafindrenivy nipoitra avy tao Maitimbatoa dia dadabenay zany io Zonia Frédéric io izay nampitondrany ny anaran'ny CG eto Manoro. Manam-pahaizana izy io, anisan'ny olona nitsongaina tsongoim-bolo tanatin'ny fianakaviana dia io natao hoe Zonia Frédéric dia very anarana jusqu'amin'izao hoe CG Zonia Frédéric. Manakasina ihany koa ny vinany satria fandroana tamin'ny androny. Nanamafy ny Tangalamena fa i Zafindrainivy no tompon'ny toerana. Ary ity rano ity, ity rano ity dia tsara soritana fa nahatonga vinany ity manan-kasina dia izy no ity toerana fandroany tamin'ny andro naha mbola izy anazy, misaika amin'ny rano ity izy dia lasa nanan-kery izy. Namian'ny hery ity rano ity. Amin'ny maha Zafindrainivy izany dia izy no tompon-toerana tamin'ity isragnana ity. I Zafindrainivy no taranaka nipoiran'ny tanànan'i Manoro, nipoiran'i Maintimbato, antony nampitondraina ny anaran'ny CEG ao an-toerana Zonia Frédéric, izay taranak'i Zafindrainivy, toy ny solombavambahoaka Manasoa Donatang, izay taranak'i Zafindrainivy ihany koa. Tsy nandroso tao anatin'ny taona maro ny tanànan'i Manoro, na dia teo aza ny fampanantenana hanamboarana ny fotodrafitrasa toy ny lalana tao an-tampon-tanànan'i Manoro, dia tsy tanteraka izany. Solombavambahoaka ankehitriny tamin'ny fotoana naha-ben'ny tanàna azy, nanamboatra ny lalana tao an-tampon-tanàna ho béton. Ity tanàna ity izany dia ataoko hoe tanatin'ny tsy fampandrosoana tanteraka nandritry ny fotoana maro. Tadidiko tsara ze kandida filoham-pirenena tonga eto dia manao mampanantena foana hoe ho atao goudron ity tanàna ity, ho atao an'izao, ho atao an'izao fa rehefa lany dia lasa. Fa ataoko hoe nanomboka tamin'ny fotoana na ben'ny tanàna ny tenako an, tsy haiko izay kosa angamba mba chance-ko nitondra an'ity tanàna ity an, dia ny tenako an mbola kandida ben'ny tanàna, izany hoe efa député za talohan'ny izay fotoana izay an, tamin'ny taona 2002 2007, efa membre ny congrès de la transition ihany koa nandritry ny tetezamita ireny an. dia nahazo andraikitra tao anivon'ny Antenimierampirenena, izany hoe 10 taona taloha, dia avy eo lasa ben'ny tanàna, dia iray taona ihany aho ny tenako ben'ny tanàna teto fa tao anatin'io iray taona io dia nanomboka daholo ny fampandrosoana ny tampon-tanànan'ity Mahanoro ity hatrany ambanivohitra. Raha tsy laza fotsiny ny tenako fony ben'ny tanàna no na nanomboka an'ireo lalana béton ataoko hoe mirefy any amina ataoko hoe amin'izao fotoana izao any amina 6 à 7 kilomètres eto an-tampon-tanàna. Efa misy ihany koa ny ato ho ato hatomboka mbola tohin'izay lalana béton izay satria aty moa izany toerana mando dia ny tenako mihitsy no ni-exiger tamin'izay fotoana hoe tena tsy handray an'io projet za raha tsy béton no projet ho apetraka eto. Mbola sakana ho an'ny fizahantany ny fisokafan'ny distrikan'i Manoro ihany koa ny haratsin'ny lalana RN 11 A mampitohy an'i Vatomandry, Manoro izay mirefy 83 kilometatra izay atao efatra ora amin'izao raha adiny iray teo aloha. Dia ny resaka lalana moa ianao an, dia niarahantsika nahita fa isika niaraka nandeha avy aty an, ataoko hoe 360 kilomètres miala an'i Antananarivo ity Mahanoro ity, azo lazaina hoe tsy lavitra, azo lazaina tsy lavitra fa Antananarivo jusqu'à eo Vatomandry dia tena tsara ny lalana amin'izao fotoana izao, fa ny avy ao Vatomandry maketo Mahanoro izay lalana mirefy 83 kilomètres natao ny tenako tamin'izany tany 2003 2004 nanao an'io tao anatin'ny adiny iray mahery kely, dia amin'izao fotoana izao adiny efatra be izao no lany. Amin'ilay lalana 83 kilomètres io ny RN 11 A izay ataoko anaovako antso avo isan'andro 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 dia mbola hamafisiko eto fa dia mba jereo re e, jereo re fa tena lasa mikorosofahana hatramin'ny ny fandraharahana, ny économie, ny fizahantany satria tonga eo Vatomandry le mpizaha le le touriste dia mizanona satria maheno izy hoe ratsy ny lalana mankaty Mahanoro dia eo izy dia mihemotra dia anisan'ny fahavoazana lehibe ho anay amin'ny lafiny économie sy amin'ny lafiny fizahantany izay zavatra izay. Anisan'ny manana ny lanja eo amin'ny toekaren'ny distrika ihany koa ny fisian'ny reniranon'i Pangalanina izay misy fiantsonan'ny sambo eto an-tampon-tanànan'i Mahanoro. Manan-karena amin'ny lafiny amin'ny lafiny hoe fisian'io Pangalana io. Manana ny harena mampiavaka azy ahafahany mandroso ara-toekarena ny distrika. Manana maha izy azy ny distrikan'i Manoro anatin'ny faritra Atsinanana, manana potentialité économique raha tsy hilaza ny produits locaux, ny jirofle, ny kafe, poivre, ny cannelle, ny essence-na jirofo sy ny vokatra maro isan-karazany. Lakana 500 mahery no mivezivezy mitaona entana mandalo any Manoro. Entana mandeha Mananjary Nosy Varika ary mamatsy ireo entana avy eo Toamasina, faritra atsimo atsinanan'ny Nosy manontolo mihitsy. Na eo aza izany toeran'ny lakandranon'i Pangalanina eo amin'ny lafiny toekarena izany dia miantso ny APMF ny solombavambahoaka hamaha ny fahatotofan'ny lakandrano ao Ambalavontaka satria dia miato ny fitaterana an-dranomamy ankehitriny vokatr'izany. Ny fahapotehan'ny lalana. Ny ato moa izany dia hitantsika fa manomboka ny ataoko hoe ny fanombohana ny route de soleil mampitohy an'i Nosy Varika mankaty Mahanoro. Hitantsika fa misy ihany koa ny fanamboarana lalana béton 11 kilomètres miala avy eto Mahanoro mipaka ary amin'ny Salea ary amin'ny Baka Mangoro. Dia ny ato amin'ny RNT 23 izay mampitohy an'i Mahanoro Marolambo izay 130 kilomètres lalan-tany dia ny 100 kilomètres amin'io dia mbola anatin'ny distrikan'i Mahanoro. Izay koa dia anaovana antso avo fa efa manamaly moa ny fitondram-panjakana fa dia efa mandeha mizotra moramora ny asa fanarenana Mahanoro Marolambo fa ny ato Vatomandry Mahanoro izany no mba iantsoako ny fitondram-panjakana, indrindra indrindra ny ministeran'ny asa vaventy dia misy an'iny koa isika manana an'iny canal de Pangalane iny anisan'ny hoe mi-servir ataoko hoe any amina 80% ny PPN mandeha aty Mahanoro dia ataoko hoe misy lakana mananika any amin'ny 500 mahery any ny pirogue na sambo mitaona entana avy any Tamatave mandalo eto Mahanoro, eto moa ny Carrefour mandalo eto daholo na ny entana makany Nosy Varika, makany Mananjary ary mamasy ny any amin'ny Grand Sud Est rehetra rehetra ity canal de Pangalane ity kanefa misy eo ihany ny lesoka satria ao akaikin'ny Masomeloka atao hoe Ambalavontaka dia mitohana ny canal satria marivo le rano dia agnanovana antso avo amin'ny APMF izay ministeran'ny fitaterana no misahana an'izay mba ahafahana manao dragage an'io toerana io. Raha izay no mahakasika ny tanànan'i Mahanoro dia mbola hijanona ato amin'ny distrikan'i Mahanoro isika ny herinandro ho avy izao. Isan'ny toerana manana ny mampiavaka azy ihany koa ny tanànan'i Salé izay 11 kilometatra miala ao an-toerana noho ny hakanton'ny moron-dranomasina na ny Mangoro, reniranon'i Salé izay manankarena trondro sy kolontsaina ihany koa. Manome fotoana antsika sahady ny sabotsy ato anatin'ny fandaharana ny aty aminay. Izay aloha no azo ambara raha ho an'ny androany, ho an'ity tanànan'i Manoro ity. Mbola izay hoy aho satria. Mbola hijanona aty Manoro ihany tsika amin'ny heriny anio toy izao. Kanto dia kanto loatra ity tanàna ity. Rariny sy hitsiny raha hivalamparantsika kely ny mba fitsidihana izany tanàna izany sady mba fanararaotana kely ho antsika amin'izao fotoam-pialan-tsasatra izao e! Dia asaina hatrany isika fa dia hijanona aty Manoro indray isika amin'ny heriny anio toy izao. Misaotra antsika rehetra tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany tamin'ity androany ity ary dia amin'ny heriny anio indray izany ny fotoanantsika manaraka. Veloma tompoko!